amin'izao fotoana izao mbola 20% ny fifanakalozana ara-bahitra eo amin'ny samy afrikanina. Maivana raha oharina amin'ny fahabetsahan'ny vokatra izany. Arak'izany, misy ny fanatsarana ny serasera amin'ny fifandraisana ara-bahitra ao anatin'ny vondrona SADC. Koa mba hisin'ny fifampitokisana amin'ny fandraharahana dia napetraka ny lamina fampitam-baovao ho amin'ny fandraisana fanapahan-kevitra antsoina hoe AIMS na Agriculture Information Management System. AIMS moa zany izy io abréviation tena anglisy izy io. Information Management System, zay le AIMS. Ny AIMS zany dia volet anankiray amin'ny projet Stosar. Io projet Stosar io dia projet iarahana amin'ny SADC. Tsara ho fantatra aloha zany fa Madagasikara dia membre ao anatin'ny SADC. Zany hoe misy firenena enina amin'ny folo aty Afrika mikambana amin'ny SADC dia isan'izany Madagasikara. Dia ny Stosar misy volet anankiroa anatin'ny projet Stosar io. Ny volet anankiray dia ny accès au marché. Dia ny volet anankiray fametrahana système d'information AIMS. Dia ity AIMS ity zany mba ahafahana miditra amin'ny sehatry ny varotra dia misy zany fanangonana ireo données izay publiena ahafahana manao ny fivarotana. Dia ity AIMS ity zany anisan'ny objectif anankiray anatin'ny projet Stosar dia fametrahana atao hoe système d'information ao amin'ny SADC. Zany hoe raha tena velabelarina dia ao amin'ny secrétariat SADC ary ao Chine ihany koa aty amin'ny pays membre tsirairay, zany hoe ireo firenena enina amin'ny folo mikambana ireo. Nanatanteraka atrikasa fanamarinana ireo antotanisa sy ango-kevitra momba ny vokatry ny fambolena sy ny fiompiana ary nijony eto Madagasikara teo anivon'ireo sampandra isan-tsokajiny ny tetikasa AIMS ny 9 hatramin'ny 7 aprily 2024 tao Ambatombaravavy. Mba ahafahana zany ametraka ny AIMS, zany hoe système d'information AIMS io dia misy ny fanangonana satria resaka agriculture resahana resaka données agriculture, zany hoe ny antotanisa mahakasika ny agriculture. Dia misy zany ireo ministère maromaro izay concerné anatin'io. Eto Androany zany zao dia misy ny atelier de vérification de validation des données collectées sur l'agriculture Madagascar. Zay zany atelier atao teto Androany. Ity projet ity zay teo projet SADC fa izy ity zany financé ny Union européenne. Dia ny agence d'exécution izy ity zany dia ny ao amin'ny FAO. Fa ny ministère izay misahana an'ity projet ity kosa dia ny ministère agriculture, élevage et pêche. Malalaka an-tsena kanefa misy ny fentra tokony arahana ao anatin'izay fifaneraserana sy fifanakalozana ara-bahitra izay. Ka ny SADC dia vonona nome ireo tosika tokony atao amin'ny fanatsarana ny fifehezana ny fentry ny vokatra.